Ankafalena no hitsidiako ny tokantrano mpanaraka tsy tapaka ny fandarana eto amin'ny televiziona malagasy. Fandarana lakozia trano no miaraka aminao alahady toy izao ny fotoanasika iresahana mahakasika ny lakozia sy ny tontolony. Ary ao anatin'ny fampianarana nahandro kosa dia poulet cocotte à la bière no entinay amin'ity androany ity dia andaorantsika hianatra an'ity nahandro iray ity. Miaraba ny chef Nasaina tonga soa ato anatin'ny fandarana lakozia. Miarabanao dia tonga soa ato amin'ny lakozianay. Inona zany no aroson'ny chef any tokantrano amin'ity androany ity? Sakafo karakaraintsika zao poulet cocotte à la bière. Inona avy ny zavatra hoe ilaina amin'izany hitantsika amin'izao na hoe mila akolo zany dia mila bière. Ankoatran'izay ny tsiro an'ilay sakafo mila olivetsika, olive noire sy vert, tongolo, karaoty, courgette, voatabia, ovy dia reto épices sy ravina vitsivitsy reto misy thym, laurier, girofle, poivre tsy perifery. Andaorantsika hikarakara an'izay Voalohany indrindra tonga dia mitetehantsika zany ny akoho. Efa voala tsara izay hoe volona akoho sy rehetrarehetra izay chef Tsy maintsy esorina tsara mihitsy ny voalohany karakarana an'iny satria manahirana ny fihinanana an'iny sady tsy mahafinaritra foana ny mahita azy tena masina dia masina tokoa. Ohatran'ny fanaovana izay tena akoho rehetrarehetra any an-trano ihany satria leontena ampiasaina tsaratsarana ny elany isotsika koa ny feny akoho. Inona moa zany tena mampiavaka an'ity poulet atsika à la bière ity ankoatran'ny hoe mahandro akoho ianao dia inona tena mampiavaka anazy ity zany ankoatran'ilay mahazatra? Ankoatran'ilay mahazatra zany ny labiera misy tsiro manokana omenan'ilay akoho. Iny zany ataontsika solon'ny rano hanamasahana an'ilay akoho rehefa avy eo. Légume be dia be atambatra miaraka amin'ilay izy koa vao may manatsara sy mampivoaka ny tsirony akoho. Ny akoho tsy sakafo ela karakaraina izy ity fa minitra vitsivitsy ihany dia vonona. Marihana moa zany fa poulet de chair izy ity fa tsy akoho gasy chef satria mora malemy ny poulet de chair zany noho ny akoho gasy. Misy teknika zany chef fitetehana an'ity akoho ity fa hoe Ie, raha nampianaran'ny bebe anay zao dia hoe any vanim-taolana foana ny fitetehana ny akoho amin'izay moramora tsy mila hoe be rehefa manapaka an'izy fa manaraka fotsiny ny vanim-taolan'ilay bebe. Vita zay fitetehana an'ilay akoho dia endasitsika eny ambony afo ilay izy amin'ny afo mamay tsara atao mendimendy ny lafiny rehetrarehetra amin'ny akoho amin'izay mivoaka kokoa ny tsirony malohany ampifangaroantsika an'ilay izy amin'ny legioma sy ny labiera. andao arany hijery an'izay hoe fanendasana an'izay akoho zay tsika. Any amin'ny afo ny tena mila hoe mamay tsara ny afo menaka atao ao menaka kely fotsiny hoe mba tsy apetaka ny akoho satria ilay akoho efa matavy ihany. Tsika hoe anampy menaka bebe kokoa fa menaka kely fotsiny ihany tsy apetaka azy ihany ilayntsika fa ny afo mila atao mamay tsara. Apetaka rehefa mamay menaka apetaka tsirairay ilay akoho dia efa mendy ilany avadika tsirairay indray amin'izay tena meny tanteraka ilay akoho alohan'ny ampifangarona amin'ny zavatra zaraintsika roa ilay izy amin'izay tsisy mifanaingina ilay akoho dia mba meny tsara tanteraka mihitsy ny lafiny rehetrarehetra. Tena hoe masaka tsara zany ilay akoho hoe ahoana ny ahafantarana an'izay? Tsika zao mampiasa poulet entier tsy mitovy ny
famasahany portion tsirairay satria misy matevitevina kokoa misy somary manifinify kokoa fa tena hoe mena andrahoina elaela tsara mihitsy izy zany dia zao miara mahandro an'ilay poulet miaraka amin'ny beurre rehefa eo dia avela ketrika elaela mihitsy izy dia masaka vantoka tsara hoe masaka le akoho rehefa afaka tsara menamenao anatiny dia zay izy rehefa hoe masaka vita doré tsara zany akoho dia karakaran'ilay légume tsika ao anatin'ny lapoaly anankiray. Karoty ny avoantsika indray satria ny karoty ny elaela masaka tokoa dia endasitsika aloha karoty hivoaka ny tsirony dia alefatsika arakarak'izay arakaraky ny hoe fahelan'ny famasahana zay ampiasana izy. Eo amin'ilay fandrahotrahana ilay légume moa zany chef misy teknika? Ny teknika zany raha hoe afangaro légume maro ianao atomboka amin'ny sarotra masaka aloha izay vao alefany amin'ny hoe mora masaka amin'izay rehefa tapitra dia fikarakarana izy tsisy hoe mafy loatra na malemy loatra fa mitovitovy daholo ny hamafin'ilay texturen'ilay légume zany. Tsy mila ovy betsaka zany fa kelikely. Tsy mila fa kelikely. Iny no mamparedrehitra ny akoho rehefa masaka dia izy. Tsy mila hoe manampy lafarina na petit pois ty koa zany moa zany efa voatanika kely ty zay vao hoe masana. Zay vao rotsakitsika miaraka amin'ilay izy aby fa tsy masana tanteraka amin'izay miarama toy ny famasana amin'ilay légume sasany. Rehefa tsika amin'izay ny courgette sy dia zava-manitra manome ny fofony sakafo izy. Eo ny courgette ny hanitra maro courgette. Mariana moa zany fa efa voatetika tsara tarehy kely ohatr'izao daholo izy rehetrarehetra sy voadio ihany koa hoe avy ny sasana tsara zay vao hoe tonga amin'izao paoly izao. Inona moa ty karazana zava-hanitra afaka atao hoe zava-manitra sy tsy dia tankely. Sira koa manampy an'ilay izy mamoaka kokoa ny rano mety hoe somary maina kely izy asiana sira atao amin'ny afo somary malevadevaka. Zay tsika vao androtsaka amin'izay an'ilay bière na misy siran'ilay sakafo dia avelantsika ketriketrika mandrapahamasaka ny akoho sy ny légume tsara. Maraina be ho an'izy tonga nandondona tao ambaravarana ny tonga ampandrosoana tsy dadabe. Ilay bière koa ve misy teknika hoe zao tavoahangy ny ampy sa ahoana ny satra an'izay? Raha ny fanaoko azy raha tokony hoe ampiasa rano manarona ny sakafo dia labiera ny ampiasaiko mahasarona ny sakafo iny dia avelako miketrika ao anatiny izy. Raha tianao izy tsiro kokoa moa zany afaka ataonao bebe kokoa ny labiera fa rehefa miaritra ilay izy dia concentré kokoa amin'izay ny tsiro labiera ao anatin'ilay sakafo. Raha tia azo hoe tsirona labiera malefadefaka dia ataonao kelikely ihany ny labiera dia ampianao rano mba masaka tsara ny sakafo. Ataontsika eto amin'ny afo kelikely izy dia mila ketriketrika eo amin'izay. Tsara zany saromana amin'izay ilay entona avy anatin'ilay sakafo tsy mivoaka fa tsy mivoaka be fa mba hoe manampy ny fahamasahany haingaikainganao. Mampalasa lavitra manidina eny zay vao tena tafalatsaky latsaka tanteraka azo rofina misotro ohatrany hoe le biscuit vao hitsaky ny kitro lasa misy charme. Poulet cocotte à la bière moa zany ty nahandro tika androany ty chef? Poulet cocotte à la bière
Io legioma io zany anisany maro poulet cocotte andizy dia novaina kely indray fanaovana anazy dia raha tokony hoe rano ny fandrahoana azy mahazatra dia nataontsika labiera izy androany. Efa nahazo andehana antsika nasiana ny legioma teo akaikiny dia afaka ataonao eo akaiky eo ny zavatra miaraka aminy na vary na salady dia toy izao moa zany fivoaka ny sakafontsika an'io chef mampite hihinana avy hatrany izy zany satria miala mahazatra koa ataoko fa hoe tsy mila vary intsony angamba fa io dia voko kosany. Ie, zavatra tsotra matetika matsiro koa tsisy hoe firangefa dia tsy rehetrarehetra fotsiny no lezahana natambatra lezahana navoaka dia afana mahazatra zao. Misaotra ny chef nasaina raha mitondra an'izay poulet cocotte labiera zay. Efa maty ary sambatra iwe ohatrany hoe any an-danitra iwe eny ambony abakabaka iwe zay le hoe tafalatsaka iwe. Ao anatin'ny portrait dia fantatra chef cuisinier vehivavy tsika. Miarahaba ny chef Sarika tonga soa tanatin'ny fandarana lakozia. Ya, dia faly miarahaba nareo mpanaraka tsy tapaka ny fandarana lakozia ny tokantrano any. Inona ary ny lalana nolalovanao vao tonga teo amin'izay hoe chef cuisinier izay? Ny lalana nolalofana vao tojo tamin'izao hoe chef cuisinier zao dia betsaka. Tena betsaka dia betsaka tokoa satria taona efa hoe taona men'Andriamanitra dia nikolokoloana sy nikarakaraina dia niezaka nianatra tamin'ny voalohany nianatra tamin'ireny fianarana ataontsika hoe tsy professionnel moa zany fa fianarana kely marterfe ando isan-karazany moa ny fahefana koa tsy naharaka fa rehefa niezaka hatrany dia namita tao amin'ny NTH ny tenako dia rehefa tafavoaka tao dia izay ihany vao nanomboka tsikelikely nianatra amin'izay dia tonga somatsara amin'izao tanjona izao ihany. Ahoana ary zany hoe chef vehivavy zany? Chef vehivavy mety hoe tsy fahita fa lehilahy foana ny tena fahita kanefa raha ny tokony ho izy dia vehivavy raha ny tokony ho betsaka satria vehivavy ny tena mikarakara tokantrano ao an-trano izy ny tena mahandro dia tsy maninona ihany le izy fa somary ohatrany hoe tsy dia fahita firy le hoe vehivavy chef nefa ny tena tsara le izy. Inona ny zavatra nasosotra tao anatin'izay? Ny zavatra nasosotra tao anatin'izay fotoana izay betsaka satria ianao miforme ankizy maro ao anatina boaty anankiray ianao forme ankizy maro dia nanokatra restaurant dia rehefa manokatra ianao ka manao formation hoe hiasa ny ankizy tsy maintsy misy ny entretien misy ny formation tapitra ny contrat voatrokany daholo ny aminao rehetrarehetra dia lasa indray izy mamerina zéro indray ianao maky manao formation ankizy vaovao dia zany hoe masosotra le izy fa zany hoe tsy mitsahatra ianao moa sady mampianatra amin'ny machef anao ihany koa. Inona ny zavatra anisany hoe nanamarika anao? Nisan'ny tena nanamarika tao anatin'izay zavatra izay dia zany hoe ny zavatra azo ny zavatra nieretana hatramin'izay dia nahazo résultat foana tsara satria ny ahafahanao miteny an'izay moa zany dia hoe mahazo grand contrat ianao contrat any amin'ny CCI contrat maro isan-karazany amina fiangonana séminaire 1000 personnes 500 personnes dia hoe matoa ianao zany marqué na anaovan'ny olona contrat ngeza sy zavatra saripady ohatr' izany satria sakafo no lalaovinao anatin'ilay izy dia mba hita ihany hoe mba somary professionnel kely ihany dia izay ny zavatra tena nanamarika aloha sy saorana an'Andriamanitra ihany koa. Torohevitra avy aminao ary ho an'ny olona na ankizy te hiditra eo amin'ny sehatra io? Torohevitra kely ho antsika rehetra na ankizy na tanora na antitra nefa dia ilona ao anatin'izany sehatra ny lakozia izany dia manome courage anareo foana akony tohizo hatrany izay zavatra kely ananana dia iny ny kolokoloana
fa zay le hoe kely ny andohanao a fa ho lehibe ny efaranao a dia courage anareo rehetra dia tsy maintsy vita foana io e zay ngambany afatra farany ary ny afatra zany ho antsika rehetra mpijery ajaina ny tokantrano any a dia manentana antsika rem-pianakaviana akony a mba ame fahafapo any vady aman-janakitsika tsy voatery hoe miandro chef ianao vao afaka mame fahafapo fa na mianatra sy mijery an'ireny internet reny entre guillemets kely a dia efa afaka mesantsika fahafapo ho an'ny zanakitsika ho an'ny vaditsika dia aza mieritreritra ihany koa hoe tsy maintsy ho lasa chef vao matafavoaka fa zay zavatra kely any anatinao avoay a ho anareo ihany koa zay liana amin'ny sehatry ny lakozia dia atoro-hevitra kely avy aty aminao hoe manana spécialisation ho anareo amin'ny ianareo hoe zao spécialitéako dia ino ny tena orofosy ohatra hoe nena spécialitéako entrée na hoe froid fotsiny na spécialitéako chaud na hoe résistance fotsiny na spécialitéako pâtisserie fa tsara manana spécialité sy mahainao anao manokana dia mametra-belomanareo anareo rehetra le tokantrano andray ny tenako dia makasitraka tamin'ny fandarana lakozia nandray ana veloma ary tompoko makasitraka ny chef sarika ary ny vahiny teto amin'ny fandarana lakozia ofehan'izay hoe resadresaka ny fanaovanay tamin'ny chef sarika izay angamba dia hoe ao anatin'ny asa dia mila manana traika efa manokana ianao mba ahafahana mametraka an'izay hoe soni izay hoe iza marina no nanao an'ity nahandro ity mba ahafantarany ny be sy maro an'izay ary ao anatin'ny art de la table ihany kosa dia hianatra mahakasika ny mise en place ny vilia sy ny sotrosika faly miarabantsika indray ary tonga soa eto amin'ny fandarana lakozia araka ny fanampanantenana anareo tamin'ny farany dia ny zavatra hojerevantsika indray androany dia hoe ahoana no fomba fanatsarana ny latabatra sy ny fampiasana an'ireo fitaovana rehetrarehetra ireo rehefa sendra manasa vahinitsika na ihany koa any amina fanasana anankiray dia androany zany tsika hijery hoe inona daholo ary ny fitaovana tsara ampiasaina rehefa misakafo tsika ary inona daholo ihany koa ny fitaovana tokony ananana ahoana ny fomba fametrahana anazy rehefa mandray an'le vahinitsika ny hitantsika eto zany dia reto le ataontsika hoe couvert famerenana kely hoe tamin'ny farantsika hoe nafantatra hoe le fitaovana fampidirana sakafo ao ambava ihany no antsoina hoe couvert raha mijery tsara tsika zany dia mahita karazana sotro anankiroa misy sotro kelikely kokoa misy sotro lehibehibe kokoa mitovy amin'izay koa ny fourchette sy ny antsy reto fitaovana reto aloha mbola tsy ho resahako fa amin'ny fampiasantsika anazy andavanandro zany dia reto mahitsika zany hoe lehibe kely lehibe kely lehibe kely fa maninona ny misy lehibe dia maninona ny misy kely eo indrindra zany le izy hoe le fitaovana le couvert kelikely ireo zany le tena ampiasaina rehefa mihinana entrée na dessert itsika taloha moa zany nisy hoe fourchette salady hoe nisy an'izao fa amin'izao fotoana zao izy zany antsoina fotsiny hoe couvert à entremets dia misy an'le cuillère fourchette sy couteau à entremets entremets moa zany avero kely le hoe sakafo eo tenatena le laoka sy le vary zany na le plat principal raha misy karazany telo ny sakafo aroso eo amin'loatsika dia misy karazany anankitelo ihany koa ny couvert izay ho apetrakitsika eto eo anoloan'le vahiny rehefa inana izy dia misy fomba fametrahana anazy ahoana indray ny fomba hisafidianantsika ny reto fitaovany reto le fitaovana indray tsy hoe tonga dia miaraka apetraka eo daholo izy rehetrarehetra fa miankina amin'le sakafo fatarina zany hoe inona le sakafo aroso ohatrohatra ny ahoana mandranoka ve le izy ahoana mila didina be ve le izy dia arakarak'izay no hisafidianantsika azy zany manarak'izay manana tsika ato ny couteau à viande ny mampiavaka azy amin'le antsy ampiasaina andavanandro dia le nifiny maranitra kokoa le couteau à viande no le couteau ampiasaina amin'ny andavanandro fa maninona satria ity maranitra ity
manapaka tsaratsara kokoa an'le hena. Moramora kokoa mitetika an'le hena zany amin'io amin'ity fitaovana ity. Ankoatran'izay manana ihany koa zany tsika ireto an'le antsoina hoe couvert à poisson. Ny couvert à poisson ho an'ny trondro indrindra dia reto zany natokana hinanana trondro lehibe. Reo izy ireo mifanelanelana kokoa le nifin'le fourchette jereo tsara anankitelo ity zany le fourchette standard samy hafa tanteraka mihitsy ato zany ho an'ny trondro tsy potika le nofo-trondro ary manarak'izay le antsy tsy maranitra satria ny trondro tsindriana fotsiny dia paritaka. Ankoatran'izay dia mampiasa an'ireto couvert classique reto sika. Raha nresaktsika tamin'ny farany dia hoe rehefa misakafo dia na misotro divay atao anatin'ity verre ity na misotro rano atao anatin'le verre anankiray. Reo zany no tsara indrindra rehefa misakafo satria ny rano afaka manadio ny vava mba ahafahana maheno an'le tsiro-tsakafo tsara ary ny divay ihany iray koa dia sady manampy amin'ny fandevonana-kanina no manampy amin'ny famoahana tsiro-tsakafo. Dia tokony ihany koa misy ny sira sy ny poivre eo ambony latambatra fanampy tsiro daholo reny. Aleo manko manampy toy izay manala. Ny sira moa zany tsy haiko hoe misy olona afaka manala sira ao anaty sakafo fa aleo zany misy an'iny ihany kelikely izy miainga ihany dia ankoatran'izay fanatsarana an'le latambatra dia matetika asiantsika voninkazo. Anomboka ametraka an'le fitaovana ary tsika hitazomako ny fahadiovan'le fitaovana mba tsy hametrahako ny diatanako aminy dia atoroko anareo ty fomba famoretana serviette ity. Ahafahanareo zany mitondra an'le izy amin'ny fomba tsotra. Mandray serviette de table anankiray ako io. Serviette de table iray le anakiefatra no any ambony aforotro miditra any anatiny ray, roa, telo, vitako zay aforotro ny sisiny anankiroa dia mahazo an'ity serviette ty atsoko hoe portefeuille, assiette portefeuille. Ty zany dia nataoko hitondrana an'le fitaovana mba tsy aloto eny ampitondrana anazy. Afaka atsofoko any anatin'le poche zany le fitaovana zay tiako apetraka. Anomboka ametraka an'le fitaovana amin'izay ary tsika voalohany indrindra zany eto moa zany ny set de table no ampiasaina fa raha ny tokony izy afaka mampiasa nappe de table ihany koa tsika dia misy sur nappe na misy naperon na misy le chemin de table. Ny voalohany indrindra ny tsy maintsy arahana dia hoe mila mifanitsy ny fitaovana sy ny seza hipetrahan'ny vahiny. Noho izay anton'izay ny mampatonga azy zany mijoro ato aorianan'ity chaise ity ako rehefa ametraka an'le fitaovana. Amin'izay le vahiny koa misakafo mahitsy tsara ohatran'izao. Dia rehefa azoko le repère rehetrarehetra dia afaka apetrako eto zany le assiette portefeuille. Fanomboantsika azy dia le couvert hinanana ny laoka sy ny vary reny foana no apetrako voaloha satria reo no amin'le toerana manakaiky ny fitoeran'ny vilia. Jerefo tsara maka an'le ray centimetatra miala amin'ny sisin-databatra foana zany mametraka anazy. Izako ataoko mahitsy ho fanajana sy fanomezana lanja an'le vahiny. Faharoa, io zany hinanako an'le laoka sy ny vary. Ao aorianan'io zay vao mametraka an'le fitaovana hinanana ny entrée voalohany. Hitanareo tsara aty ivelany no ametrahako anazy satria ho hitantsika fa
famerena hitantsika amin'ny fotoana manaraka moa hoe rehefa misakafo ny fahalalam-pomba dia ny sakafo tonga voaloha ny fitaovana avy any amin'ny sisiny indrindra no ampiasaina. Donc zay zany le izy napetrako ny fihinanako ny laoka sy ny vary napetrako ny hinanako ny entrée. Tsy fantatro amin'ny andro mangatsiaka izao mety hoe nisy lasopy ohatra zay vao nisy sakafo hafa dia mety azoko nasiana an'ity zany taty ivelany. Le toerana aty ambony dia natokana ho an'ny sakafo izay aroso ao aorianan'ny laoka sy ny vary, ny desera zany na ny salady. Dia apetrako tsara le fitaovana reto zany rehefa asaintsika na rehefa mamonjy fanasana na rehefa miara-misakafo aman'olona tsy dia tsara loatra mikitikitika anazy ireo satria ireo dia natokana ho an'ny sakafo izay ao aorianan'ny laoka sy ny vary. Ny fomba fametrahana anazy dia ohatran'izao, ny antsy foana no ambany indrindra dia le tahony mitodika makaty amin'le toerana hipetrahany. Ohatran'izay mampatonga an'le tahon'le antsy mitodika makaty satria ato izy no mipetraka, ary ny tahon'ny fourchette mitodika makany satria ato amin'ny akavia no ametrahantsika le fourchette rehefa tonga le fotoana ampiasaina azy. Arahako maso tsara, mety tsara ve le izy mahitsy tsara misakafo dia fanohizako anazy amin'izay ametraka ny vera amin'izay zany zao. Nitatsika tamin'ny farany le rano avoavo kokoa satria samy vera pie le izy. Fandroany indray zany tsika dia mahita style anankiray vaovao hoe ny vera ondray iva kokoa noho ny vera va. Ny fametrahana an'le fitaovana dia ny ambany foana no petraka voaloha dia zay vao miakatra. Alohany ametrahako an'le serviette dia ametraka an'ity assiette de présentation ty aho. Ity vilia ity zany tsy dia tena natao hisakafoanana loatra fa natao kosa hialana amin'le banga be eo anoloany. Fa rehefa any an-tranotsika matetika mipetraka eo anoloantsika eo le plat dia ao zany tsika ny mandray dia efa asiana vilia zany eo ambony latambatra. Rehefa avy eo apetrako amin'izay le serviette ohatra ny nataontsika tamin'ny farany farak'izay tsotra indrindra mba hialana mba hitazomana amin'ny fahadiovan'le serviette dia afotrotsika eo fotsiny izy fanampiana tsiro anatsarana latabatra dia apetraksika amin'izay amin'le toerana malalaka zany reto fitaovany reto ny voninkazo moa matetika apetraksika eo ampovoan'ny latabatra ary ny sira sy ny poivre dia apetraksika eto amin'ny sisiny mifanakaiky foana izy roa ireo satria tsy afaka misaraka. Famaranantsika ny zavatra hitatsika androany ary dia mihitsy manantena fa nitondra zavatsoa atsika tsiraray avy ny fotoana ny arahantsika teto amin'ny manaraka indray tsika hiresaka momba ny fahalalam-pomba sy ny fahaizamiana eo ambony latambatra. Mankasitraka dia misaotra indrindra tao. Makasitraka ny chefterie nitondra an'izay mise en place na sotro ny vilia ny vera teo ihany koa no fanampin'izay dia ny fomba fipetraky ny vilia isan-karazany. Dia ety am-pamaranana dia makasitraka anao indrindra ny jery ny fandaharana hatramin'ny farany ary manentana foana izay hoe ho anao izay liana ka te hivahiny ato anatin'ny fandaharana dia afaka miantso ny laharan-taribia izay mipetraka eo ambany ny fahitalavitra anao io na ho anao ihany koa te hifampizary tsy voatery hoe chef cuisine foana ianao vao hoe hivahiny ato anatin'ny fandaharana fa hoe manana traikefa koa entanay ianao ho anao izay ao anatin'izay hoe nahandro izay ka te hifampizara ho ampijerentsika ny tokantrano dia afaka mivahiny ato anatin'ny fandaharana. Na dia tiana raha mono miaraka dia tsy maintsy voatery misaraka ary ny fotoana ihany koa manapetra dia mame fotoana anao indray izay amin'ny heriny anoto eo izao dia aza misaraka hatrany fahitalavitry ny televiziona malagasy. Veloma tompoko.